Hivavaka ho an'ny asanao androany. Jesosy Kristy Tompo ô, mivavaka ho an'ny olona izay mijery ity video ity mba ho tahianao ny asany, ny fikarohana ataony amin'ny asany mba ho voninahitry ny anaranao. Aoka ny herinao Andriamanitra hanala ny sakantsakana rehetra, ny varavarana mitondra fahapotehana, hidio izany androany. Fa Ianao kosa, Andriamanitra ô, hanokatra varavaram-pitahiana, varavaram-pahasoavana, varavarana mitondra fahombiazana, mitondra fanambinana ary mitondra fampiroboroboana. Mivavaka ihany koa izahay androany, Andriamanitra ô, ho an'ireo izay mitady asa amin'izao fotoana izao. Ianao hampahita asa sahaza azy ireny. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anaovanay izany vavaka izany. Amen.